Za dia mihatsara velatsihy tsy dia mba tiako fa asa raha ho tezitra nareo na haninona nareo nefa za tsy mandidy anareo a, azafady fa za mba hifidy an-dra mba hifidy an-dRavalomanana Marc aho, zay no mba azoazoko, an'ny tenako irery zay fa za tsy manana anareo fa raha sitrakareo fotsiny hoa. Dia mba diniho izay teniko izay hoe mba olona matotra anie ilay olona e! Efa nahita fiainana, ary na ho lazaiko koa aza hoe efa nahita fahoriana, izany no mahafinaritra. Fa ny olona mbola tsy nahita fahoriana, mbola mitsabatsabaka, mbola manandranandrana, asa nareo! Matotra ange rangahy iny ry reto e! Matotra mihitsy iny, tsy mba mivadibadika hevitra iny fa rehefa izay dia izay. Tsy aleonareo ve mba olona maty fotsiny ireny e? Toy izay mbola zaza vao kelinareo no zaza vao kely ihany no ho alatsakareo fidinareo? Asa! Tsy mandidy aho tompoko a! Azafady tsy mandidy aho fa torohevitra ny ahy. Azonareo izany e? Sur nama a! Sur kosa aloha e! Matoky anareo aho e! Fantatro fa mba tia ahy nareo ary raha tia ahy nareo alatsao ny vaton-dRavalomanana Marc. Azonareo zany e! Merci! Bye bye!